Sitalelaria anomboka amin'ny anaran'ny tompo manao hoe ry malala. Aoka hifankaty isika fa avy amin'Andriamanitra ny fitiavana. Nateraka Andriamanitra sady mahalala an'Andriamanitra. Izay tsy ty dia tsy mba mahalala an'Andriamanitra. Andriamanitra dia fitiavana. Izao nanehoana ny fitiavan'Andriamanitra antsika. Andriamanitra naneraka ny zanan'ilay tokana tamin'izao tontolo izao. Mahavelona antsika amin'ny alalany. Izao no nitiavan'Andriamanitra. Tsy ny fitiavantsika an'Andriamanitra fa ny nitiavany antsika. Ry malala, raha izany no nitiavan'Andriamanitra antsika, dia mba tokony hifankaty kosa isika. Tsy mbola nisy olona nahita an'Andriamanitra noviana. Raha mifankaty isika dia mitoetra ao amintsika Andriamanitra. Tanteraka atao amintsika ny fitiavana. Amen. Hivavaka isika ry havana. Indri ny fifaliana sy ny fitiavana izay natobaka ao aminay isan'andro isan'andro ry Tompo Andriamanitra io. Misaotra anao izahay no izao ora sy fotoana nomenao anay izao mba anehoana fifankatiavana na eo amin'ny tanora roa izay hivady. Indrindra Tompo ianao no mba azy ireny hatrany, anome azy talenta sy fahasoavana hoentina mitondra ny fanambadiany ao anatrehanao Andriamanitra. Ary ianao koa no ampitombo ny fankatiavana ao anatiny, azahoany maharitra hatramin'ny farany. Mivavaka ihany koa izay Tompo ho an'ny olonao rehetra, ho anay rehetra izay ao anatin'ny fanambadiana, mba hanamafiorina ny fankatiavana izay efa nomenao anay hatramin'ny voalohany, mba haretanay hatramin'ny farany ihany koa ny voady izay efa nataonay teo amin'ny alitara masina. Dia misaotra Tompo noho ny famindramponao izay atobaka ao aminay isan'andro, fa na dia mandalo fizahan toetra sy fitsapana maro tokoa raha ny fitiavana, rehefa ianao Andriamanitra mampahery anay sy manolotra ny fitiavana lehibe ao anay, dia mino sy mahatoky izahay fa hatramin'ny farany tokoa. Dia misaotra indrindra Tompo ny fotoana sarobidy izay omenao anay ankehitriny. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tomponay no ametrahanay ny fiainanay, ny fiainam-pitiavanay io. Misaotra indrindra raha io. Amen. Afaka mipetraka isika rehetra ry havana. Iroso avy hatrany amin'ny raharahany fiangonana isika. Aorianan'izany dia anavao ny fanoloran-tenantsika amin'ny fanatanterahana ny Irak.